Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. On n'oublie pas ce qui est important. Désormais, le compte individuel travailleur est vérifiable via SMS au 575, valable sur tous les opérateurs mobiles. Go Movement International, hetsika mandehana maneran-tany ho fitoriana ny filazantsara izay atao isaky ny volana mey. Ny herinandro voalohany dia mitory ny filazantsara amin'ny ankohonana sy ny fianakaviana. Ny herinandro faharoa mitory filazantsara amin'ny mpiara-monina sy ny mpiray tanàna. Herinandro fahatelo mitory filazantsara amin'ireo namana sy mpiara-miasa. Herinandro fahefatra mitory eny amin'ny sekoly sy ny hopitaly, eny amin'ny tsena sy ny toerana maro isan-karazany. Afaka mitory amin'ny olona iray ny mpino iray ary afaka mitory amin'izao tontolo izao isika rehetra rehefa miaraka. Ialohavan'ny vavaka hatrany izany rehetra izany. Hetsika mandehana maneran-tany. Andao isika hanatanteraka ny ao am-pon'Andriamanitra. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano izay mpanaraka ny lalao Tsora! Tsora! Ao anatin'ity fandaharana ity dia ireo nandray anjara tao anatin'ny Facebook, ny pejy Tsora Bitsika Ofisialy, nifaninana tamina resaka dihy no miaraka amintsika ao anatin'ny fandaharana. Raisika mitehaka mafy be Toavina sy Mino! Faly mandray an'i Toavina izay. Toavina moa izany tao anatin'ilay fifaninanana dia nahazo 789 j'aime ny vidéo izay nalefan'i Toavina. Asiantsika tehaka mafy be fa tena nahafa-po an'ny mpijery izany e. Dia faly miarahaba an'i Toavina izay satria vokatr'izay fandreseny izay dia mandray anjara ato anatin'ny Tsorabitsika. Faly miarahaba an'i Gladys, dia faly miarahaba antsika mpijery, dia faly miarahaba antsika manatrika any an-tokantrano, dia faly be fa tafiakatra amin'ny lalao indray, dia mijere finaritra fa hilalao be izay. Misaotra anareo e! Dia satria moa izany dihy ilay nifaninanana dia asiantsika dihy kely a, miaraka amin'ny Toavina. Dia raiso kely mihitsy aloha ilay micro fa hangataka hira ao amin'ny teknisianina isika dia andihy izany Toavina ao anatin'ny fanombohana ny fandaharantsika satria izay ihany koa no tena talenta nasehony tao anatin'ny tambazotra. Alefantsika ary e! Andao ary tsika hitehaka ho anazy e! Sady mafimafy ilay tehaka a! Ny fireneko anie nasandrany amin'ny avo e, Misintona ny fikasana avy any ambony e, Ny fireneko miala ambany fahefan'i Satana e. Misaotra mpijery koa dia amin'izao fotoana izao mbola mpifaninana izay nahafaly ny mpijery tany amin'ny tambajotra miaraka amintsika i Mino. Raintsika mitehaka mafy be izy. Faly mandray an'i Mino izay. Mino kosa izany nahazo 660 j'aime. Asiantsika tehaka ho azy. Faly miarahaba an'i Gladys dia faly miarahaba ny mpijery rehetra any an-tokantrano sy faly miarahaba ny mpanatrika eto. Mankasitraka indrindra fa faly be te hilalao. Te hilalao tsorabitsika dia amin'izao koa izay mba te hahita an'i Mino handray anjara aty ao anatin'ny fanombohana ny fandaharantsika. Aiza ary ilay micro dia alefantsika indray ny ao amin'ny hira ao amin'ny teknisianina. Hitehaka antsika ho an'i Mino izay anisan'ny tafakatra ihany koa tao anatin'ilay fifaninanana dia tao amin'ny tambajotran'ny tsorabitsika ofisialy. Alefantsika ny hira. Tehaka antsika e! Eo! Mahaiza misaotra amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrak'Andriamanitra. Mahaiza mifaly amin'izay eo an-tanana, ny Tompo Misaotra Mino a! Asiantsika tehaka mafy be ho anazy, mahafinaritra a! Be dia be mihitsy tsika mantsy mba maniry hoe handray anjara amin'ny tsorabitsika dia araho tsy tapaka le le tsorabitsika pejy ofisialy io fa misy foana ny vaovao izay ahafahantsika mandray anjara eny antsefatsefany eny. Dia hilalao amin'izay ary tsika e, mpamari-toetra misy litera enina ny voambolana iarahantsika amin'izy ireto. Tonga dia ho toy ny avy hatrany ny kodiarana. Tsora! Ary miaraka mihitsy tsika bitsika, tena tonga dia mandihy. Raisiko indray aloha ilay micro Toavina. Tena tsy mampatahotra an'i Toavina mihitsy izany andihy izany. K'izy ary zavatra fifaninanana dihy mihitsy ny hiakarana eto sa ahoana? Ndao arany e! Alefantsika indray izany ny hira dia andihy indray izany Toavina dia jerenareo hoe mety tsara ve ny dihy ataony. Nareo koa moa izany mba mitehaka eny am-pitoerana eny ihany sady mba mampahery nareo mba mandihy koa nareo izany e! Zay a! Alefantsika ary ilay hira. Ndao ary e! Asiantsika tehaka mafy hatrany! Misaotra Toavina. Tena angatahantsika indray aloha mijery mba haneho ny heviny amin'izay hita iza miteny hoe nety tsara ny dihy nataon'i Toavina! Iza niteny hoe tsy nety ilay dihy? Zavatra tsy nety daholo hono ilay izy Toavina, tonga dia manokatra fotsiny eto atao fanombohana. Ahoana? Fa firy? Faharoa. Faharoa eo amin'ny faharoa. O, O izany an, litera eo amin'ny faharoa. Manodina ny kodiarana ohatran'ny hoe Toavina. Zay. Raha toa ka faly ianao dia mitehafa. Televiziona malagasy, litera anankiray. D. Dada, ohatran'ny hoe dada. Dada dia tsisy tena hafa kely konko zany litera hanombohan'ny toavina anazy zany a! Alefaso indray anjara mino zany zao tonga dia manodina ny kodiarana mino zay! Miakatra ohatr'izao ny tanako dia mihamafy mihamafy a! Eo ary hoe aaah! Soritra! Afaka manonona litera anankiray. Mama! Tsisy! Tsisy daholo zany rehetra rehetra zany tadidio daholo zay nandeha ka tsy misy a! Tonga dia alefaso indray ary aloha. Mijanona eo amin'ny inona ny tianareo? Fifanampiana! Ah! Tena saika fena be. Gasy gros kay ilay izy a! Litera anankiray indray dia mahazo fanomezana avy any amin'ny gasy gros raha mahamarina. L. Ohatran'ny hoe lolo. Ay, tsisy. Hafa kely daholo mihitsy izany litera tononontsika izany a. Asia tehaka aloha fa tsisy lolo. Tonga dia manodina ny kodiarana avy hatrany. Mahafinaritra foana ny lalao antsika miaraka ry zareo a. Izay tafiakatra tao anatin'ny dihy, ato anatin'ny tsora. Cnaps Connect. Voatra hatrany. Asia litera anankiray indray ary any aloha e. Alefa mino a. I. I. Zany zao tena mahafinaritra fa misy koa zany a! Eo amin'ny fahefatra ahitantsika i ao anatin'ilay voambolana. Mbola manohy ihany zany aloha mino fa arakaraka izay mamarina eo moa zany dia misesisesy eo ilay izy a! Inona indray zany zao ny hijanona eo tena ah! Cnaps Connect voatra hatrany! Cnaps Connect voatra hatrany! Litera anankiray. N. Ohatry ny hoe neny, neny, tsisy, tsisy N koa izany ao anatin'ilay voambolana. Anjaran'ny Toavina andraisana izao no miaraka amintsika ao anatin'ity lalao ity an. Anjara, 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 anjara. Misy saronan-karona anankiroa avy eo dia misy zavatra daholo izy anankiroa. Fa ze safidin'i Toavina zany an dia azon'i Toavina le zavatra ao anatiny ao an! Tsara be le anjara. Le vert. Le maitso no tian'i Toavina an! Ato amin'ity azon'i Toavina ity zany an! Nahazo harona tsara tarehy an avy any amin'ny paositra malagasy. Amena amena iny rehefa avy eo an! Fa raha atao amin'ilay anankiray jerevantsika foana daholo ny any na dia mbola tsy nisafidiana any ary. Dia nahazo collier avy any amin'ny soritra! Zay. Sady afaka manonona litera koa ilay anjara. Dia inona ary ny litera izay hotononin'i Toavina? V. V! V. Tsy misy V ao anatin'io voambolantsika io. Andao tsika hitehaka aloha an zareo a! Fa hita ho azy eo foana io. Alefaso i. Tsora! Inona? Tonga dia sady manodina ny kodiarana. Zay tokana, tokana, anakiroa, anankitelo, be dia be amin'izay. Ary ilay gasy gros io tena tianareo mihitsy a. Litera anankiray indray arany e. Aintso. Aintso, aintso, tsisy. Tena tsisy hainy tokoa na Tsora! Tsika. Tena efa maromaro ela. Ah! Manisa telo dozinareo. Hoe isa roa telo. Isa roa telo. Manokatra fotsiny nge io toavina e. Lefa firy? Voalohany. Voalohany. Ny voalohany zany a. Misy R. Roy. R ny eo. Ao a, mbola tsy mahafantatra. Tonga dia toy izany arana aloha ny anina antsika. Raha toka falenao dia mihomeza. Ah, fifanampiana indray. Manao isa roa telo ah, dia mafy be mihitsy nareo hoe isa roa telo. Isa roa telo. Sy manokatra fotsiny indray. Fa firy? Fahatelo. Fahatelo, sokafantsika fotsiny fahatelo a. Misy bi, roby, roby, roby io. Mbola tsy fantatry toavina ilay izy e. Tonga dia manodina avy hatrany, tonga dia manodina avy hatrany. Sady tena ohatry ny hitako hainy toavina mihitsy manodina ilay izy mijanona eo amin'ilay fifanampiana. Sa ahoana hozy izy ny teninareo? Ah! Tsy maninona izany e. Tsy maninona, tsy maninona any a. Alefaso indray. Any amin'ny mpifaninana manaraka indray izany tsika izao a. Omentsika tehaka foana izy. Izay rehetra rehetra tonga eto dia mihira, mihira. Kay! Mandroso eto ampovoany eto tsika. An'isa telo izay a. Ataovy tsara ohatran'ilay dia ny hiran'ny mino. Zay a. Lasa ary. Isa, roa, telo. Njay Tompo lay feonao Reko ao am-poko ao Fa maniry mafy any aho Te honina hahalala anao Njay Tompo lay feonao Tehaka mafy be ho an'ny Reko Mino ao tsika ny a. am-poko. Ame tehaka mafy be izy. Misaotra Mino tamin'ilay hira. Iza miteny hoe nety tsara ilay hira natao Mino teo? Tehaka. Iza niteny hoe tsy nety ilay hira teo? Tehaka. Nety tsara izany ilay hira natao Mino teo. Anie? Tsara fanahy be kosa aloha nareo e. Alefa firy ny tena sokafana? Fa firy? Sokafana fotsiny nge ny izy Mino e. Fahadimy. Fahadimy. Ao amin'ny fahadimy izany a. Ka, ka, na. Ka avetsika ity ako tonga dia raisina izany tsy misokatra. Sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Alefaso miteny daholo tsika rehetra. Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Ahoana Mino a? Ahoana ity sedra ity ataontsika ve sa ahoana? Hanao sedra. Hanao sedra! Alefantsika sedra izany. On n'oublie pas ce qui est important. Désormais, le compte individuel travailleur est vérifiable via SMS au 575, valable sur tous les opérateurs mobiles. Sedra miaraka amin'ny Cnaps sy ny zareo avy ao amin'ny Gasgro zany a no ataontsika ny a. Dia alainareo le arona avy any amin'ny Cnaps a, dia avoakanareo ny tadin'ilay arona, dia avy eo a saromanareo eo ambonin'ilay tavoahangy a, tsy mianjera, dia izay mahavita an'izy anankitelo voalohany a, dia izy mahavita an'ilay sedra. Vonona? Ndao hiaraka hanisa telo mafy be tsika rehetra rehetra dia hanomboka ilay sedra. Isa, roa, telo. Afaso amin'izay ary ilay izy, asio tehaka. Avoaka aloha ilay tao an'ilay arina, izay mihitsy. Dia atsofoka amin'izay ilay izy, atao tsy mianjera, mety tsara. Ohatran'ny hainga kely izy izany. Izay, mbola eo amin'ny faharoa indray, avoaka ilay tady, atsofoka indray, atao tsy mianjera mihitsy ilay, mianjera ny anse fa ataovy mitsangana tsara aloha ilay izy. Izay, fahatelo. Ah! Tsy manina fa ampidiro foana any aloha ilay izy mino a. Ampidiro foana any aloha na dia resy any ary. Mety ankizy a. Zay! Nahavita voalohany an'ilay izy izany a, dia i Toavina izay tsy nanao an'ilay sedra teo izy. Dia i Toavina izany izao a no anontanianay hoe Toavina ve hanao sedra sa tonga dia hanonona? Hanao sedra. Tonga eo amin'ny sedrintsika miaraka amin'ny soritra dia misy an'ity bu dia misy an'itony hazo kely itony a. Tsipindina dia izay mahatafiditra ato anelanelan'ity dia izy no mandresy. Toavina nanao an'ilay sedra izao an, toavina no mandefa voalohany izany. Manisa telo ary tsika. Isa, roa, telo. Afaso amin'izay ary ny jerevantsika. Tsy maty! Tsy maty ny dikan'izao a! Ein! An'i Mino indray izao a. Eo anelanelan'ny Io ve hoe maty sa hoe mitsoka? Tsy maty e, tsy maty e! Mbola io tsy nihoatra hatraty amin'ity, tsy maty. Any Toavina indray izany izao a. Alefa Toavina, atao izany izay mila mivoaka aty, io, io, io. Ah, tena mivoaka amin'ny fomba ofisialy ity hein. Ato indray tsy. Hay tsy mety koa iny a! Hein! Antoavina indray izany izao a! Ataon'ity ampovoany ity ilay izy ny atao toavina a! Hay tsy maninona izany e! Hein! Alefaso amin'iny indray izao! Hay tsy mety daholo a! Hein! Raha vao anao indray izany izao ataovy makeo tsara. Misaotra an'i Soritra za nanao an'ity sedra tsisy mpahay ity mihitsiny a! Fa tsapako mihitsy ilay izy hoe tena hay! Azafady fa kay mino mbola manana ray. Alefa fa tsy mety daholo le izy. Amentsika tehaka mafy be zany soritra. Misaotra ny soritra tsika. Tsisy nahavita mihitsy ny ahy le sedra tsika niaraka tamin'ny soritra na dia efa tena ela be mihitsy ny ahy ny nanazavantsika anazy teto dia azon'ny rehetrarehetra mihitsy le izy fa tsy vita. Zany e! Amin'izao fotoana izao a, hifaninana hanonona fotsiny nareo sisa satria samy tsisy nahavita sedra. Dia le izy a, rebik ry. Rubik kely izy azafady fa tsy Rebik, Reb, Rubik, Rk. Ze farany io e! Any a, mino miteny voalohany. E. E, Ru, Rubik e, Rubik, e tsy izy. Ahain toavina. Rubi. A. K. Oe! Marina! Ah, mihitsy ny velona any amin'ny farany. Ah, foana ary ny fanombohana ato an-tsorabitsika fa ianareo vao manomboka eo dia V. Mbola tsisy ohatran'izany mihitsy avy eo. K. Tena hafa mihitsy, mihetsiketsika mafy be zareo a. Tena nahafinaritra ny niaraka tamin'zareo tao anatin'ity fandaharana ity. Dia andao hazavaina aloha ny voambolana. Aody ry miaka-andriam-baravarana. Manantitra fiarovana antsika rehetra tompoko. Ny roboka dia voambolana tatsinanana midika hoe reraka. Tsy diso angamba izahay raha miteny fa rehefa zavatra no tiantsika dia tsy mety roboka isika mikarakara na manao azy. Vao tsy ela akory izay no nankalaza ny fetin'ny reny dia mahatsiaro ny rehetra fa noho ny fitiavany zanany dia tsy mba mitaraina ho roboka izany Neny rehefa mikarakara azy ireny. Fa ny nahafinaritra koa teto amin'ny Tsorabitsika, raha nisy ny fifaninanana dia tsy roboka mihitsy ny mpankafy nifaninana nandihy. Misaotra anareo rehetra nandray anjara ary tsorina fa tsy roboka koa izahay sady faly mijery ny fifalianareo naneho ny fahaiza-mandihy. Aleo ary zaraina eto ny santionan'ireo nandray anjara iarahantsika mifaly any an-tokantrano any. Atolotsika an-dry zareo indray loka mahafinaritra be an, dia inona daholo loka atolotsika azy ireo? Ny loka ho an'ny tsinaomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom, izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau, kaopy avy amin'ny Cnaps, kasikety sy stylo avy amin'ny Poste Malagasy ary plateau fandrahoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka box faha 445 446. Ranon-jezika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamelana rehetra avy amin'ny Gasy Grow. Fototra sakay afaka ampitomboina tsara avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps. T-shirt sy bloc-notes miaraka amin'ny stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Teo amin'ny fanodinana ny kodiarana kosa, i Mino dia nahazo harona avy amin'ny Cnaps. Misaotra anareo nandray anjara tato amin'ny tsorabitsika e! Nanao ahoana ny fahitanareo an'ilay lalao antsika? Sady nahafinaritra koa ilay dihy nataonareo tany amin'ny tambazotra. Mahafinaritra be ilay milalao tsorabitsika. Dia sambany koa vao nahita mpijery maro be ohatr'izao dia natahotahotra kely ihany. Dia mankasitraka be dia be amin'ny tsorabitsika, dia mankasitraka be dia be an'ny nanohana na Mezem na ny. tany amin'ny Facebook na nanentana ny partage mba natafiakatra teto. Dia dia coucou kely ho an'ny famille Building Kondrana fa izy no tena mi-partage mba nazoako izay mabeda be. Dia coucou nareo. Iza tsara le famille? Kondrana ve zareo? Famille Building Kondrana. Kondrana. Groupe mpanao asa soa zay izay. Ok. Ok. Misaotra misaotra ny Kondrana rehetra tsika. Dia i Mino, nahafinaritra koa le fiarahantsika. Sao dia misy fihetseham-po farany? Tena nahafinaritra be mihitsy ilay lalao fa mankasitraka be dia be tamin'ny fikarakarana dia misaotra betsaka ho an'ny teknisianina dia mankasitraka izay olona nanohana, namana, tapaka, havana tao amin'ny page Facebook. Misaotra anareo rehetra rehetra fa tena nahafinaritra ny fiarahantsika sa ahoana ozy nareo misaotra anareo manokana nanotrona mivantana ny lalao Tsora! Bitsika! Tsora! Bitsika! Dia mankasitraka ny mpanohana rehetra rehetra dia Misaotra ny sary sy feo a, Solo Sono a, Televiziona Malagasy a, MCR Ankaditoa Tsimbazaza a, Jessie Coiffeur Manakambahiny a, nanao ny tarehy a, nanao ny taovolo a, isaky ny alarobia amin'ny 2 miverina fandaharantsika a, dia ohatran'ny zareo reto raha te handray anjara ato amin'ny Tsorabitsika dia jereo tsy tapaka le pejy ofisialy a, Tsorabitsika ofisialy. Veloma daholo a, misaotra antsika rehetra rehetra e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, Firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.